Vonoako anao. Ho an'izao. Tsy raha ho matimaty fa rozy. Kakoro embena. Avo henany vizile mba aminambo. Aby zahay mibodarliny. Nareo mibodarliny zany ao. Zay lany miasa amin'ny base Toliara ao. Aia mbena ka militsy amizao efa hanahira zao. Zany amiko zay mbena. Mandinia alohan'ny hanao raha. Diniho zao fomba aminambo. Sarigegy. Manakory, hiasa sa tsy hiasa? Katay be raha zao. Raha io ny azahoa adala. Sady tsika hifidy olo hampilitsy base Toliara io. Amizay tsy mijaly. Avao tehinay. Zay iha tiako biby Raha zay io fa te hifidy olo hifidia hafa. olo hafa. Laha tiako. Miaraka amiko anie tsy mijaly fitiava. Miala ho Nareo azy. mirasy to saro tiavy marina. Andeso-moly raha nandesinao ty fa tsisy Lafa ilako tena anao. miasa vintsy avao lafa miasa amin'ny base Toliara. Ha chérie mami bonbon coco. Ndao valika fa hiasa amin'ny base Toliara aho. Miala tsy Hitahita ny toy. Tsika hiasa amin'ny base Toliara aho. Nda zao ka dila manao akory tsy tafa zao. Miasa ao iha raiky. Nareo va Tsy miala vintsy mbena. mahefa io. Zay fa ina miaraka amin'ny Siteny. Numéro 3 avao Tsy ilana zao mama. Base Toliara. Ampilonareo lafa tao maty. Tsika hiala mbena. Ty loha iny no lava tsy anasa ty. Mivadibadika amin'ny olo hafa Ampilonareo zao. base Toliara zao. Mampitazona anao mama. Bakary mahery io. Hamonoako anao. Ho an'izao. Tsy raha ho matimaty fa rozy. Be Tsy tia base Toliara zao. be tia koa iha. Zanaka frère sakinao zahay. Ho antsika eto Toliara, lafa hitingy mera mbena hanasoa tanà toy lefa frérot avao ty antsika. Numéro 3 io, Siteny ty manohana azy. En plus koa, ty andabosiny ao, ry Kokosy no Herilanto. Nefa tsy izay avao fa mbo ao koa député Raza. Frérot, anan'olo baka Antsenenge ao. Ary io olo nijaly ka mahay fijaliantsika an-Toliara eto. Siteny ho manohana frérot. Donc rozy roe samby hiaraky tsy hanaiky base Toliara io fa raha io hamono antsika vahoaky Toliara. Le soa ty asa fa tsy soa koa ty faty. Ka ho haintsika, fokontany, 41 an-Toliara eto lefa frérot avao te hitsika. Numéro 3 io. Ry député Raza, no Herilanto mitariky liste conseiller ao. Numéro 3 fidio. Toliara hanahaky ty andafy. Kasindrozy io tsy ho avao nama laia de ho afaky asosora problemo nao lako mampiasa loha.